Zay ny amin'ny fa tontolon'ny fanabeazana kosa amin'ny alatsinainy avy tokoa no anatontosana ny fanadinam-panjakana voalohany dia ny CEPE izany sy tsy vitsy amin'ireo mpiadina no efa nijery mialoha ny efitrano anatontosana izy ireo izany ho an'ny sekoly Saint François d'Assise Andravoahangy manokana dia etsy amin'ny CEG Antamena avokoa ny ankabeazan'ireo mpianatra no anatontosa izay fanadinam-panjakana CEPE izay tato-pavao. Efa maro tamin'ireo mpianatra izay hiadina amin'ny fanadinam-panjakana voalohany dia ny CEPE no tonga nijery ny toerana nalana ny fanadinana. Finiavan'ireo mpampianatra manokana ho an'ny sekoly Saint François d'Assise no nanatanterana ny fitsidiana ny sekoly anaran'ireo ankizy ny fanadinana tetsy amin'ny CEG Antanimena. Ireo ankizy rehetra izay hanala fanadinana etsy amin'ny CEG Antanimena araka izany dia nentina teny an-toerana avokoa. Teo amin'ireo polo eo izy ireo tamin'izany. Anisan'ny torohevitry ny mpampianatra ny tokony hialana voly kely amin'izao akaiky fanadinana izao mba tsy ho hiboka loatra ny saina. Amin'ny akatoko fanadinana aloha izany dia tokony tony tsara. Dia manana fahavononana eo amin'izay atao. Tsy mieritreritra zavatra hafa intsony angamba fa mba leo amin'ny fanadinana ny saina. Le madinika izany le ankizy amin'izao fotoana izao be kely. Eo amin'ny lafiny fahaizana manao ahoana izay hoe kely izao? Amin'ny mahakely azy izay moa dia misy ihany aloha ilay tsy fitadidiana, ora manadino ny ankizy amin'izao fotoana izao. Asa ny le mondialisation angambany amin'ny ariana amin'ilay zavatra rehetrarehetra, zavatra manodidina. Anisan'ireo ankizy nalana ny fanadinana ihany koa i Andrinirina Mamsoa 10 taona. Ny eo amin'ny taranja olana no isan'ny tsy manavanana azy. Inona le matière? Misy inona no tena hain'lahy indrindra izao? Histoire de malagasy. Inona no hoe sarotsarotra? Problème. Dia efa nanao révision problème? Manao. Efa vonona izany? Amin'ny fitora sasany fiantsoana ireo mpiadina amin'ny alatsinainy izao ka ny taranja olana no anomboana ny fanadinana manomboka amin'ny 7 ora sasany raha ny taranja tajefy kosa no mamarana azy amin'ny 5 ora hariva.